Rehefa niresaka ny tontolon'ny fampianarana izay ihany isika dia ankalazaina amin'ity taona ity ny fahafolo taona nisian'ny sekoly ambony IFAGE Paramed etsy Ambatomitsangana. Ankoatra ireo lalam-piofanana fito misy ao aminy dia misy ihany koa ny tolotra nataony hanomezana fahafam-po ireo mpianatra izay maniry hianatra eo anivon'ity sekoly ambony ity raha tsy hilaza afa-tsy ireo vao nahazo ny diplaoma bakalorea farany teo. Dia manolotra ny fiofanana izay efa nisy tato aminy ihany moa zany ny agro izay misy ny agriculture, ny élevage, ny eaux et forêt. Ao koa ny gémologie izay ahitana ny exploitation minière, ao ny tertiaire zany misy ny tourisme, commerce ary ny droit. Eo amin'ny informatique misy ny programmation, ny gestion, ny comptable. Misy koa ny génie civil zany ahitana ny BTP sy ny topographie. De ny industriel ahitana ny électrotech, ny maintenance, ny mécanique appliquée. Ary farany de misy ny formation ana paramed izay ahitana sage femme, infirmier ary technicien de labo. Zay eto amin'ny IFAGE moa zany amin'ity taona ity de misy tolotra manokana tolotra ho an'izay misoratra anarana ity, satria mankalaza zay raha tokony nankalazaina tamin'ny taona zany ny fahafolo taonanay, de amin'ity taona 2013 ity mihitsy no ankalazanay ny fahafolo taonanay, ka dia manolotra promotion be dehibe zay ho an'ny mpianatra zay tonga. Zay raha teo koa nanao fotodrafitrasa vaovao, trano izay manakaiky ny eto amin'ny pont Behoririka ihany, miala 100 mètres kely eto amin'ny siège-nay misy trano étage anankidimy. Raha hita eo, raha mandalo nareo eo fanda eo an-dalam-pamitana moa zany zao ny trano izay ho raisina amin'ny volana novambra io ary de anaovana fandraisana amin'ny fomba ofisialy zany dia afaka mandray mpianatra zany maromaro izy io am'ireo filière maromaro reo. Zany mampiavaka anay eto amin'ny IFAGE aloha voalohany indrindra, ny anay zany de manakaiky ny olona tokoa, satria na avaiza na avaiza na any amin'ny 7 kilomètres de eto aminay ngamba no akaiky indrindra raha mitoerana zany, satria mijanona akaiky eto daholo. Ety koa moa vilin'ny sekoly de eto amin'ny pont Behoririka, manodidina eto daholo ny sekolinay zany. Raha mijery nareo ny ambany de manjery koa nareo avy aty ambony de ny IFAGE misy daholo.